Manohana ny kandidà Hery Rajaonarimampianina amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny GFFM manan'ny Gideoana Fandresena ny Fahantrana eto Madagasikara nandritra ny tafa izay nataon'izy ireo tamin'ny mpampahalala vaovao tamin'ity androany ity moa no nampafantarany izany. Rehefa nandinika ny biro nasionaly ny antoko GFFM na Gideoana Fandresena ny Fahantrana eto Madagasikara dia nanapa-kevitra fa anohana ny kandidà Hery Rajaonarimampianina amin'ny fiodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Nilaza ho resy lahatra amin'ny faripahaizana sy ny traikefan'ity farany ny GFFM nandritry ny fionana nataon'ny antoko ity tamin'ny mpampahalala vaovao teny Antaninarenina ny tolakandro teo. Nandalina zany a ny biro nasionaly ny antoko politika GFFM miaraka amin'ny filoham-panorona dia andre matopasteur Mayol Christian de Donné sy ny filoha nasionaly dia nanapa-kevitra ny anaoza fanambarana amin'ny fomba ofisialy izao fa anohana ny kandidà Hery Rajaonarimampianina amin'ny fiodinana faharoa amin'ny fifidianana izay ho filohany ny voalohany repoblika faefatra eto Madagasikara. Izay zany ny fanambarana lehibe izay ataonay an'io. Ny antony a dia tamin'ny fiodinana voalohany izay a dia efa nanohana ny kandidà Hery Rajaonarimampianina. Ny antony manaraka dia satria resy lahatra izay amin'ny mahery Rajaonarimampianina azy, resy lahatra izay ny amin'ny faripahaizana sy ananany sy ny traikefa ny amin'ny tantanana ty fireneny ity. Hitanay olay olona izay afaka anavitra ny ty fireneny ity eo amin'ny lafiny rehetra ary indrindraindrindra ny fiaramiasa sy ny fahitainay azy a tafiditra tanteraka eo ny vaovahoaka. Izay rehetrazay zany no atambatra dia resy lahatra ny antoko politika GFFM fa anohana azy amin'ny fifidianana faharoapolo volana desambra ho avy izao. Koa manao antsoavy zany, antsoavy aloha ny atao amin'ny voka malagasy ao koa tazomina izao fitoniana efa misy eto amin'ny firenena izao. Manao antsoavy amin'ny voka malagasy izay efa amin'ny mpividy mba andeha andatsabato amin'ny faharoapolo volana desambra ary indrindra moa zany a fa manentana ny voka malagasy rehetra mba anaraka an'izao dian'ny Hery Rajaonarimampianina izao. Manararoatra ihany koa zany manainga ny mpikambana rehetra ao amin'ny antoko politika Gideoana Fandresena ny Fahantrana eto Madagasikara mba anaraka an'izao toromarika izao. Ny biroparitra rehetra sy ny mpikambana rehetra manerana ny nosy na dia fanandefasana kommunike aza dia any mafisiny eto a fa afaka miditra tanteraka amin'ny fiaraha-miasa amin'ireo structure na rafitra misy rehetra amin'ny fikarakarana ny fanohanana ny kandidà Hery Rajaonarimampianina. Tsy misy tambiny natakalo ny fanohanan'ny GFFM ny kandidà Hery Rajaonarimampianina. Ny GFFM dia nanambara fa mandray anjara amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ny antokon'izy ireo.